Salama daholo androany isika dia andondera hiresaka ny pitsipiso no mahakasika ny fandevenana ny fatin'ny tompoko vavy Flash B izay mpanakanto indosy-pahafatesana mbola tao anatin'ny fahatanorana tanteraka mo izany Flash B izany ka maty tany be fandena varatra tany ny tenany ary vita fandevenana soamantsara tamin'ny iny faraparany herinandro iny. Maro moa ny siosiondresaka mandeha etseroa manoloana an'izay fahalasanana izay teo ihany koa lasa niteraka resabe ny tsy fahitana an'ireo artista na ny singan'iray aza tonga nanosona an'izany fatin'ny tompoko vavy Flash B izany. Ka ny pitsipitsy ny mahakasika an'izay ny fakafakaina amintsika ato anatin'ity video ity ka manasantsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Azadino ny milaiky ny video antsika ary tsarova hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa any amin'ny sesy tomatoatagasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendela mo isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndawary. Vao miresaka any tompoko vavy Flash B sika dia ny zavatra tonga ao antsentsika voalohany dia ilay hoe vrai joker. Vrai joker fa tsy fausse joker izay mo ny hira tena nampalaza an'izany Flash B izany ary izay raha teo mo no tena nahitany besiny maro an'izany sanganasany mpanakanto Flash B izany voalohany indrindra ary nalaza ny nerina nosy mo izany hirany vrai joker izany. Fantatra nefa tamin'iny andron'ny 17 oktobra iny fa nodimandry ny mpanakanto Flash B izay tena mbola tao anatin'ny fahatanorana tanteraka izany mpanakanto Flash B izay ndosy-pahafatesana izany ary tsy fantatra mazava moa ny tena antony nahafaty azy hatreto fa ny fantatra dia nararomafy izy tao anatin'ny fotoana maro. Ao moa ireo milaza fa mety nahazo mosavy, ao kosa ireo milaza fa mety aretina hafa no nahafaty azy fa tsy mosavy zay. Vantany vao nahendro sy nahita an'izay fahalasana ny mpanakanto Flash B izay mo ny mpanakanto rehetra manerana nosy dia samy niezaka nanao partage sy nanao publication amin'ilay hoe mandriam-piadanana ary samy naneho alahelo avokoa izy ireo tao anaty tambazotra Facebook tao nilaza ny alahelon'izy ireo mahakasika amin'izay fahalasana ny naman'izy ireo samy mpanakanto izay satria ny aina mo raha manana ary malagasy iray ihany samy olombelona dia samy mitafy nofa mandra ka maharary ny hafa dia maharary ho an'izy ireo ihany koa. Amin'ny mahasamy artista azy ireo dia hita fa tena mafy ny alahelon'izy ireo satria nilozany namana ao anatin'izay tontolon'ny zavakanto zay mo izy ireo. Raha vantany vao nahita an'izay fanambarana sy partage izay nataon'ireo artista marobe ny rehetra dia hita fa tena miray hina ny artista satria vantany vao misy anankiray tsy eo dia iny fa samy miezaka manao publication maneho ny alahelony avokoa ny tsirairay. Fa ny mahagaga sy nahatonga ny besiny maro nametra-panontaniana dia ilay hoe inona no antony nahatonga an'ireo artista tsy nisy tonga tany amin'izay fandevenana any Flash B izay na ny iray aza tao anatiny izay fandevenana azy na koa nandritra ny izay feretantory izay natao taminy tany be fandrina varatra izay. Raha io fanontaniana io no valiana dia mety ho ireto zavatra manaraka ireto no mety ho antony nahatonga an'ireo artista izay tsy nisy tonga tany antoerana tany. Ny voalohany dia ny eo amin'ny lafin'ny fandaram-potoana. Raha mahita sy raha mahalala fa amin'izao fotoana izao dia tena ao anatin'ny fanaovana an'izay tournée sy concert izay ireo artista rehetra indrindra fa ny artista avy any amin'ny sisiny iny izany hoe ny artista côtier sy côtière rehetra izany amin'izao fotoana izao ka tsy misy na daty anankiray aza no malalaka ao anatin'izay. Nefa mo raha mahita sy raha mahalala fa ny adidy tsy an'olon-dratsy fa kosa ireo mpanakanto dia efa misehatra amin'izay fitadiavam-bola amin'ny lafiny fanaovana spectacle maro isan-karazany izay ka sarotra amin'izy ireo no hamoana an'izay daty na spectacle an'izy ireo izay ka andeha hamonjy sy ny fandevenana. Raha tamin'ny andro taloha mantsy isika miteny hoe aleo veritsy kalakalam-bola toy izay veritsy kalakalam-pihavanana fa amin'izao kosa efa mifanohitra amin'izay ny zava-misy fa aleo ny olona ny veritsy kalakalam-pihavanana toy izay veritsy kalakalam-bola satria vola no maharangahy ary vola no hozatry ny fiainana araky ny zavatra hita amin'izao ankehitriny izao noho ny afitsoko ny fahasahiranana sy ny fitadiavam-bola izay manano sarotra tato ato izay. Ny faharoa dia mety ho tahotra amin'ilay siosion-dresaka manao hoe resaka famosaviana sy ny maro hafa satria mantsy ny olombelona tsirairay dia raha mahita sy raha malala fa samby mankatia ny tenany ary raha izay resaka famosaviana izay dia sarotra no hiadivana amin'izay satria sarotra no hitadiavana fanafana amin'izy ireny
ka mety ho tahotra amin'izay no tsy nahatonga anireo artista tany an-toerana satria matahotra izy ireo ary manahy mafy sao dia tratran'izay resaka fampisaviana izay ihany koa ka mety ho izay no antony tsy nahatonga anireo artista izay sasany tsy nisy daty na fanaovana concert tamin'izay fandevenana izay ihany koa satria mantsy misy amin'ireo artista dia tsy nisy daty na concert na spectacle nandritra iny fahafatesany Flash B iny. Ny fahatelo kosa dia mety eo amin'ny resaky ny solidarité satria mantsy ireo artista malagasy indrindra fa ireo artista avy any amin'ny tapany avaratry ny nosy sy ny atsimon'ny nosy iny dia mivondrona ao Antananarivo ao dia misy ilay fikambanana ao anatin'izay solidarité na artista izay dia mety tsy dia hita tazana amin'ny fandraisana anjara mavitrika angambany tao anatiny izay resaka fikambanana tao anatiny artista avy any avaratra sy ny atsimo zay angambany iratomboko vavy ka mety ho anton'izay ihany koa no nahatonga anireo artista tsy nisy tonga tany amin'izay fandevenana izay fa misy ihany koa ireo artista izay tsy tonga tany an-toerana fa nandefa solotena namonjy an'izay fandevenana izay ihany koa fa na dia eo aza ireo rehetra ireo dia tsy tokony natao sakana izay hamonjena sy hanotronana any fahavoazany namana indrindra fa ireo artista avy ao amin'ny faritra Sofia dia tokony mba nisy ihany ny tonga tamin'izay fandevenana any fatiny tomboko vavy Flash B izay. Manoloana izay rehetra izay mo dia maro ireo zay mpankafy any artista sy mpanaraka anireo hirany artista rehetra manerana ny nosy nitsikera an'izay tsy fahatongavan'ny artista nanotrona an'izay fatiny tomboko vavy Flash B izay noraisiny ireo olona mpankafy fa tena feno fiatsaram-belatsika ny fiainana ao anatin'ny tontolon'ny mozika raha ho an'ny Madagasikara manokana mody manao partage etseroa nefa tsy mahafohy fotoana akory na dia iray andro monja mba hanotronana an'izay fandevenana anaman'izy ireo zay. Ka ny fanontaniana mipetraka ho an'ireo artista rehetra manerana ny nosy indrindra fa ireo artista kalaza izany rehefa artista ohatrany ahoana zany no maty vao tonga ianareo rehetra ireo izany hoe tsy maintsy tonga zany ianareo amin'ny fandevenana na ihany koa amin'ny fahafatesana fa rehefa artista tahaka ny ahoana dia tsy misy tonga ianareo na ny iray aza. Io zany fanontaniana mila valiny avy amin'ireo artista kalaza sy ireo zay vao misontotra amin'izao fotoana izao ka ny fehiny dia mahaiza miaramonina sy mifandray amin'olona foana fony anao mbola velona fa ny fahaizanao mifandray amin'olona sy ny fahaizanao miaramonina dia isany itsaran'olona anao eny anivon'ny fiarahamonina isan'andro ka noho izay dia vita moa iny ny fandevenana ny maty ary ainganeka handry ampiadanana izy iny ary aza misosoka lelontsony ny fianakaviany manamanjo ary aingane ho tonga taizay na ilay zazakely izay navelany fa izy iny moa efa lasa ankorazana ka tsy ho namanjika etontsony fa ny kanto sy ny vazovazo izay navelany dia mitoetra eo amintsika mandrakariva ka dia mandry ampiadanana tomboko vavy Flash B fa ny anjely tsara ny hitsenanao any ankoatrany. Izay sy zay ny masaka azona roso tao anatin'ity video ty tomboko lasy tomboko vavy misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity video ty hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny video antsika ary tsarova hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa any amin'ny sisy tao gasy tomboko lasy tomboko vavy mangasitraka dia mirary soa.